Fiadanany tompo amin'ity alahady mazaina ity alahady natokana ho alahadin'ny Baiboly ary zareo avy amin'ny fikambana maipely Baiboly malagasy no miaraka amintsika ao anatin'ity fanompoampivavahana ity ary asainay ianao hiara iompo mampananay anaraka izany fanompoampivavahana izany. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiedanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Anio alahady fa 12 ny volana Febroary taona 2024 dia tafavory eto isika hankalaza sy hanome voninahitra an'Andriamanitra ary isaotra azy noho izao alahadin'ny Baiboly. Ahatsiarovatsika ny mahazava-dehibe ny fananantsika ny tenin'Andriamanitra izay mamelona antsika amin'ny finoana. Dia ny salamo fa 3:30 andininy voalohany ka hatramin'ny fa 12 no rahantsika mamaky ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ho vakitsika amin'ny dikateny ombonana izany. Rehefa izany ry havana dia ny hira fa 12 ny andininy voalohany sy ny fa 4 no iraitsika. Eo am-pitsanganana no andehana tanterahantsika izany ho fanomezantsika voninahitra ny tompontsika. Aoka hitsangana ny fiangonana. Iaraka hamaky ny salamo fa 3:30 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fa 12 sika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: manao vahorakora-piombina ny maro noho ny amin'izay nataon'ny tompo, fa tombontsoa anareo ny miderazy ny mahitsy, miderano tompo amin'ny lokanga ka salamo arano malipo no atao fofokalazana azy, mirahira vaovao azy, manaova feon-java maneno kanto miaraka amin'ny fiombina fa mahitsy ny tenin'ny tompo, ka azo antoka avokoa izay ataony, ny rariny sy ny hitsy ny lalay, ny fitiavany manenika amin'ny tany, nandidiny tompo dia vita ny lanitra, ny teny izy dia arany planeta sy ny kintana, angoniny sy fefeniny rano an-dranomasina, ataony ampipirizana azy ny rano larobe, atahotra ny tompo any ny tany tontolo, angovotra eo anatreny eny mponina rehetra ho aminy, fa miteny izy dia tonga izay voalaza, nandidy izy dia nisy avetrany. Ny tompo maharava ny fikasan'ny firenena ary mahasakana ny hevitra ny vahoaka,
fa ny fikasan'ny tompony maharitra mandrakizay ny hevitra ny fony manerana ny taranaka manony fandimby sambatra ny firenena manana amin'ny tompo Andriamanitra sambatra ny vahoaka ny fidiny mba ho azo manokana. Amen. Andeha iombona amin'izao vavaka izao sika ry Andriamanitra rainay any an-danitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao midera sy manome voninahitra anao zahay raha afaka miseho eto anatrehanao ankehitriny mankalaza anao zay f'Andriamanitra tsara ianao ianao lay Andriamanitra fitiavana ianao lay Andriamanitra masina indrindra ko manatona anao zahay mba iseho eto anatrehanao hanome voninahitra anao sy hisaotra anao ny amin'ny fitahim-panahy rehetra natobako ao teo amin'ny fiainanay anankiray amin'izany tompo zay azahoanay miaina sy mivelona ny teninao satria voadika amin'ny fitenim-pirenena izany ary tsaronay manokana ho niasa teto amin'ny firenenay sy ny fiainan'ny fiangonana ary mbola miasa mandrakakehitrini ka miazonanay ho amin'ny finoana izany no isaoranay sy akasitrahana ianao mahatsiaro anefa zahay tompo fa mpanota tsy mendrika izahay impirimpiry zay no mandika ny didinao tsy mahataonteraka ny sitraponao akory na dia fantatra iaza ny didy mampitsipika ao no ny amin'ny teninao eo am-pelatananay mifona aminao zahay mangataka ny amelana ny elokay ka omeo fomadio zahay fovaovao mandeha araka ny sitraponao miaina sy mivelona ny teninao fantatray tompo fa Andriamanitra tsy mba mitahiry fahatezerana ianao fa mamindra fo sy mamela eloka amin'ny mpanota mibebaka ko misaotra anao zahay fa raha miaiky ny fahotana eto koa zay dia matoko sy marina ianao ka mamela ny fahotanay ary manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra ko raisinay amin'ny finoana ny famelan-keloka atolotra ao anay amin'ny anaran'i Jesosy dia misaotra sy mankasitraka anao zahay ary ankehitriny mangataka ny fanainao masina zay mba hitarika anay amin'izay rehetra ataonay eto mba ho fanomezam-boninahitra ny anaranao dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Toy ny fotoana zay
ankalazana ny tenin'Andriamanitra isika ry havana. Mialohan'ny hitsanganan'ireo tompon'anjara izay tarika atsika ho amin'ny vavaka fangatahana ny fitsilovan'ny fanahy masina sy ny famakina ny soratra masina dia ataotsika ny hira laharana 720 hira laharana 720. Vavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra isika. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra mankasitraka anao izahay ny amin'ny fitiavanao, ny mbola nomenao izao fotoana izao ahafahanay mandre ny teninao. Dia io ny teny izay hovakiana aminay mba ho tena afantaranay ny fahamarinanao ka mifainanao masina ialoha lalana ny amponay tsirairay avy ahafahanay mandray ny teninao. Dia mitenena Tompo fa mihaino ny mpanomponao. Amen. Hovakitsika ny teny arak'izay voasoratra ao amin'ny Ksôdôsy toko 2:30 ny andin'ny 1 ka hatramin'ny 2:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa hitan'ny olona fa ela ka tsy mbola nidina avy tao an-tendrombohitra ihany Mosesy, dia niangona eo amin'ny Arona izy ka nanao taminy hoe mitsangana ka hanaovy Andriamanitra izahay hitarika anay eo aloha. Fa ilay Mosesy iny izay lehilahy nitondra antsika niakatra avy tany amin'ny tany Ezipta tsy fantatray izay nanjo azy. Ary hoy Arona taminy, romboty ary ny kavim-bolamena izay eo amin'ny sofin'ny vadinareo sy ny zanakareo lahy ary ny zanakareo vavy ka ento aty amiko. Ary ny olona rehetra dia nandrombotra ny kavim-bolamena izay teny amin'ny sofiny ka nitondra azy eo amin'ny Arona. Ary izy nandray azy tamin'ny tanan'ny olona ka namboatra azy tamin'ny fandraka ka nanao azy omby kely anidina. Dia nitenin'ny olona ka nanao hoe io no Andriamanitra ry Israely izay nitondra anao niakatra avy tany amin'ny tany Ezipta. Ary raha hitan'ny Arona izany dia nanao alitara teo anoloany izy. Ary dia niantso i Arona ka nanao hoe andro firavoravoana ho an'i Jehovah raha ampitso. Dia nifomaraina koa ny olona ka nanatitra fanatitra dorana sy nitondra fanatim-pihavanana ary mipetraka ny hinana sy isotro ny olona dia nitsangana ilalao. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, mandehana midiny ianao fefa nanao ratsy ny olonao izay nentinao niakatra avy tany amin'ny tany Ezipta. Nalaky ny vily niala tamin'ny lalana izy izay nasaiko nalehana izy ka efa nanao omby kely anidina ho azy. Ary efa niankohaka teo anatrehany sy namono zavatra tao fanatitra taminy izy ka nanao hoe
indro no Andriamanitra ao ry Israely izay mitondranao niakatra avy tany amin'ny tany Ezipta. Ary hoy Jehova tamin'i Mosesy, efa hitako io firenena io fa indro firenena mafiatoka izy, koa ankehitriny avelao irehatra aminy ny fahatezerako ka haringako izy fa tonga anao firenena lehibe ao. Fa Mosesy nifona tamin'ny Andriamanitra ka nanao hoe, Jehova, nahoana ny fahatezeranao no mirehatra amin'ny olonao izay nentinao mivoaka avy tany amin'ny tany Ezipta tamin'ny hery lehibe sy ny tanana mahery? Nahoana ny Eziptianina no avela ilaza hoe mba ahitaloza no hitondrany ireny nivoaka amin'ny azy ny atendrombohitra sy andringanany azy tsy eo ambonin'ny tany. Miala ny fahatezeranao mirehitra ka manenena ny amin'ny loza izay anjony olonao. Amen. Ho tohizantsika ny famakiana ny soratra masina arak'izay hitantsika ao amin'ny bokin'ny Jaona na Joany araka ny dika teny ombonana eto Madagasikara. Joany toko 7 ny andiny 7:30 ka hatramin'ny 9:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ilay andro lehibe famaranana ny fankalazana dia nijoro Jesosy ka niantso mafy hoe, raha misy olona mangetaheta, aoka izy hanantona ary izay mino ahy aoka hisotro. Fa araka ny voalazan'ny soratra masina dia hisy ondrano velona hibohiboika avy ao am-pony. Ny fanahy masina efa horaisin'ireo nino an Jesosy no voalazany tamin'izany. Tsy mbola nomena manko ny fanahy masina satria tsy mbola nomem-boninahitra i Jesosy. Amen. Ho faranantsika ny vaky-teny epistily voalohany ho an'ny Tesalonianina voalohany toko 4 andininy voalohany ka hatramin'ny 9 ho vakiana araka ny dika teny protestanta 9. Farany rahalahy dia mangataka aminareo sy mananatra anareo ao amin'ny Jesosy Tompo izahay, mba ho araka izay nampianarana ianareo no fandehananareo, mba hakasitrahan'Andriamanitra koa arakaraka ny andananareo ihany no hitombonareo bebe kokoa. Fa fantatrareo ny didiny nomena ianareo avy tamin'i Jesosy Tompo. Fa izao ny sitrapon'Andriamanitra dia ny anamasinanareo ka hifadianareo ny fijangajangana, mba samy ahafantatra izay azahoanareo vady amin'ny fahamasinana sy ny voninahitra ianareo. Tsy amin'ny filana fotsiny tahaka ny jentilisa izay tsy mahalala an'Andriamanitra, aoka tsy hisy anao saina hifetsy ny rahalany amin'izany raha izany, fa ny Tompo no mpamaly ny amin'izany zavatra rehetra izany, toy ny nolazainay sy nambaranay taminareo ihany. Fa tsy niantso antsika ho an'ny fahalotoana Andriamanitra fa amin'ny fahamasinana, koa izay mandà dia tsy olona no laviny fa Andriamanitra izay nanome anareo ny fanahyny masina. Amen. Ray masina mampasinanay amin'ny fahamarinana teny ny fahamarinana. Amen. Mialohan'ny tondrana ny afatr'Andriamanitra amintsika ry havana izay hoentin'ny ray aman-dreny tale nasionaly ny fikambanana mampiely Baiboly malagasy Andriamatoa Rabenjary Fabrice Mpitandrina dia andeha ho iraintsika ny hira fanampiny laharana 4 ny andininy voalohany sy ny 2. Eo am-pitsanganana no anatanterantsika izany. Amen.
mbola hivavaka isika. Ankasitranay Andriamanitra ny amin'ny fanatrehanao, ankasitranay ny amin'ny fitantananao mahagaga, ary indrindra ny mbola nomezanao fotoana andrenesanay ny teninao izay teny velona ka mamelombelona ny fosaina mampananay eny ny tenanay manontolo mihitsy azy. Dia ny fananao no ampahazava saina anay, ka ny teny izay ho renesinay soraisinay avy aminao dia ho zary fiainana ka hafanay koa mizara fiainana. Eo amin'izay rehetra mifanerasera aminay na ny lavitra na ny akaiky, amin'ny anaranao Kristy Jesoa nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ampitomboina ao amintsika rehetra mandrakariva ary havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Miara-misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'izao Alahady faraika ambin'ny folo ny volana Febroary taona 2022 izao, izay eo nivon'ny firenena misy atsika eny ombonana maneran-tany koa aza amin'ireo malagasy any ampitan-dranomasina. Dia ity no Alahady nikalazana an'Andriamanitra ny mantsiny hoe Alahadin'ny Baiboly, ary ao anatin'izany dia miombona ny fiangonana kristianina ary ankasitrahana manokana ny eo nivon'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara amin'izao fahafahana miombona sy manatanteraka izao fampitana ny afatr'Andriamanitra amin'ny haino vakijery izao. Dia izany ihany koa no ifantoantsika amina lohahevitra eo nivon'ny fikambanana mampely Baiboly malagasy ho an'ny taona 2022 manao hoe teny velona, rano velona. Ka lay pericoupe izay novakina tamintsika teo dia mifamenao ny pericoupe FJKM sy ihany koa ny soratra masina voalohatra eo nivon'ny fikambanana mampely Baiboly malagasy. Ny soratra masina izay akantsika ny afatra dia ny filazantsara araka ny 𝙃𝙤𝙧𝙤𝙗 ka ny andininy 7:30 hatramin'ny andininy 8:30 izay nakana lay loha FDB manao hoe teny velona, rano velona. 𝙃𝙤𝙧𝙤𝙗 ny andininy 7:30 hatramin'ny andininy 8:30 izay averiko vakina indray zany amin'ny anaran'ny tompo. Tamin'ny andro farany izay andro lehibe tamin'ny andro firavoravoana dia nitsangana Jesoa ka niantso hoe raha misy olona mangetaeta aoka izy hanatona ka isotro. Izay mino ahy dia isy on'ny rano velona iboiboika avy ao aminy araka ny voalaza ny soratra masina. Ny fanahy izay ho raisiny mino azy no nolazainy tamin'izany, fa ny fanahy tsy mbola nomena satria Jesoa tsy mbola niditra tamin'ny voninainy. Amen. Ao anatin'ny herinandro manindritra ity fotoan-dehibe izay fankalazana ny amin'ny fiainana ny fiangonana jiosy dia le andro firavoravona, ary araka ny fitantaran'ny apôstôly Jaona dia tany am-piandohana dia nitaon'ny rahalany Jesoa mba hiakatra, fa tsy niara niakatra tamin'ireo rahalany izy fa mbola niandro kely aloha. Fa rehefa aveo izy niakatra, dia rehefa niakatra nakany amin'ny Jerosalema izy dia nanana anjara fampianarana tao anatin'izay. Fa anisany miavaka ity voalazany andininy 7:30 hatramin'ny andininy 8:30 ity, satria voalaza eto fa tamin'ny andro farany izay andro lehibe tamin'ny andro firavoravona dia nitsangana Jesoa ka niantso hoe, dia misy zavatra nambaran'i Jesoa ao. Ny fanamarihana voalohany dia nitsangana Jesoa dia ny voambolana nampiasain'ny Jaona tsy hoe niteny hoe fa niantso hoe. Any amin'ny dikateny ombonana izy dia lazainy hoe niantsoantso, satria misy zavatra miavaka izay ambaran'i Jesoa io ka niantso izy, nanao teny avo sy mafy izy. Fa anisany mahavariana ihany koa anatin'ity soratra masina ity dia izao ny fanontaniana manao hoe fa inona moa zany nahatonga an'i Jesoa tsy maintsy niantso ka nilaza momba n'io voalaza io hoe izay anatona dia raha misy olona mangaitaeta aoka izy anatona ka isotro. Resaka momba ny rano no resahany ito. Rehefa jerena ny andro tsirairay avy tamin'ny akaran'i Jesoa tany Jerosalema tsy misy resaka rano, fa eto Jesoa avy hatrany dia
miantso mitsangana miteny mafy manambara hevi-dehibe izay misy fifandraisany amin'ny rano. Ny antony dia satria eo amin'ny fivavahana jiosy amin'ilay andro farany amin'ny firavoravoana dia anisan'ny manandanja ny fampiasana rano, ka ny mpisorona no mitarika azy io maka rano any amin'ny farihy tahaka ny farihy siloama, dia rehefa maka rano avy amin'io farihy io izy dia manaraka azy ny mpivavaka, misy ny mihira, misy ny fitendrena zava-maneno, misy ny mandihy, dia mitanjozotra mandrapatonga any amin'ny tempoly. Rehefa tonga any amin'ny tempoly dia mandroso makeny amin'ny altara ny mpisorona, ary araraky ny mpisorona ao amina fitoeran-drano anankiray eny amin'ny altara lay rano izay nalainy avy any amin'ny farihy. Ary rehefa vita zany dia mivavaka amin'izay ny mpisorona, ary ny vavaka ataon'ny mpisorona amin'ny fotoana io dia vavaka izay mangataka ranorana mba halatsak'Andriamanitra amin'ny firenen'i Israely, ka hiteraka fahavokarana ho an'ny tanàna ray manontolo, hiteraka fanambinana, hiteraka fitahiana. Izay no fanao. Ary rehefa natao izany dia tsy maintsy nitsangana Jesoa, ka nampifandraisin'i Jesoa amin'ilay vavaka momba ny fangatahana ranorana milatsaka sy fangatahana fanambinana sy fahavokarana, ny fampianaran'i Jesoa, ka nilazany manao hoe izay mangetaheta aoka anatona ka isotro. Dia nytoy izany, izay mino ahy dia isony rano velona iboiboika avy ao aminy araka ny voalazan'ny soratra masina. Fa izay fomba fitantaran'ny Jaona izay dia tsy feno raha tsy mitohy eo amin'ny 9:7 manao hoe ny fanahy izay ho raisy ny mino azy no nolazainy tamin'izany, fa ny fanahy tsy mbola nomena satria Jesoa tsy mbola niditra tamin'ny voninahiny. Lay resaka rano izay hitan'ny maso sy nambaran'i Jesoa, hay ny finoana azy no afatra lehibe indrindra ampifamatoriny amin'ilay rano. Ary tsy ny finoana azy ihany, fa izay mino azy dia ny fanahy masina mihitsy no mitoetra ao anatin'izay mino azy. Ary izay no akatsika zava-dehibe anankiroa amin'ny tian'io ity. Ny finoanan'i Kristy Jesoa dia ahazahoana antoka ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny finoanan'i Jesosy Kristy dia ahazoana antoka ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa ny faharoa, ny finoanan'i Jesosy Kristy dia andraisana ny fahefana avy amin'Andriamanitra. Misy zavatra anankiroa zany: ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny fahefana avy amin'Andriamanitra. Ary ny fanahin'Andriamanitra na ny fanahy masina mihitsy no manambara sy miantoka ny amin'izany fanatrehan'Andriamanitra sy ny fahefana avy amin'Andriamanitra zany ho an'izay rehetra mino an' Jesosy Kristy. Andeha ho andalantsika izay tiany ny soratra masina ampitaina amiko sy aminao. Ny finoanan'i Jesosy Kristy dia ahazoana antoka ny amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Voalaza nyity soratra masina manoloana antsika ity no hoe izay anatinao Jesoa aho ka isotro aho, izay mino ahy dia isony rano velona iboiboika avy ao aminy araka ny voalazan'ny soratra masina. Fa inona ny voalazan'ny soratra masina? Ny mahazatra mantsy dia avy hatrany dia misy toko sy andininy izay mamerina antsika any amin'ilay soratra masina. Fa eto tsisy an'izany toko sy andininy zany araka ny voalazan'ny soratra masina. Anisany manakaiky kokoa an'izay voalazan'ny Kristy eto dia izay hitany amin'ny boky Isaia-paminany. Ny Isaia-paminany toko 5:50, ny 9:1 hatramin'ny 9:7. Anisan'izany koa ny Isaia-paminany toko 7:50 any amin'ny 9:1. Fa lay 9:1 sy 7 amin'ilay Isaia-paminany toko 5:50 no andeha iarahantsika mijery. Ny Isaia toko 5:50 ny 9:1 hatramin'ny 9:7. Isaia toko 5:50 ny 9:1 hatramin'ny 9:7. Ianareo no angaviako hiaraka maky ny 9:1 ary za kosa no maky ny 9:2 sy ny 9:7 amin'ny anaran'ny Tompo. Ianareo
nahoana ianareo no mandany vola amin'izay tsy anina, nahoana ianareo no misasatra amin'izay tsy mahavoky, noho tsara hano izay tsara, dia aoko iravoravo amin'ny matavy ianareo ahatonga ilano ny sofinareo ka mankanesa ty amiko, miainoa dia ho velona ianareo ary hanao fanekena mandrakizay aminareo aho, dia ny famondram-po matoky nampanantenaina any Davida. Amen. Ity voalazan'ny soratra masina araka ny Isaia toko fa 5 ity dia mampifamatotra ny amin'ny atao hoe etaeta. Fa la etaeta resany eto sy etaetan-drano na fanirikanina fa nitodika amin'Andriamanitra ka ahita an'Andriamanitra ary indrindra iaina ny fanatrehan'Andriamanitra, satria ao amin'Andriamanitra no isian'ilay fiainana sy fahavelomana. Ary dia izay indrindra no ambarany hoe ny mino an'i Kristy dia azo antoka ny amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny fanatrehan'Andriamanitra dia amin'ny fanahany, ary io fanahan'Andriamanitra io no ananantsika antoka ny fitsarana. Jesosy Kristy dia miteny amin'ilay soratra masina efa fandrehintsika matetika manao hoe mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mivezatra dia izaho anome ianareo fitsarana. Lay fanatrehan'Andriamanitra dia anomezany atsika fitsarana. Manana hevitra maro ny atao hoe fitsarana fa zavatra anankiromonja no singanina. Ny fitsarana dia entina milaza fahatokiana sy fahatoniana. Fahatokiana sy fahatoniana. Eo anatrehan'ilay faniriana na etaeta na fisalasalana na tahotra na ayay, rehefa manatrika atsika Andriamanitra dia misy fitsaharana ao anaty ao, ary lasa tony sy feno fahatokiana an'Andriamanitra ny olona anankiray. Izany ambaran'ny soratra masina izany dia hitatsika manomboka any amin'ny bokin'ny Genesis hatrany amin'ny bokin'ny Apokalipsy ny fitsarana omen'Andriamanitra ho an'izay rehetra mino an'i Kristy, ary ny fanahy masina no miantoka ny amin'izany. Indray mandeha ny zanak'Israely rehefa nanoloana ny fanafihan'ny fahavalo dia tsy maintsy nila fiara-miasa amina mpaminany, ary ny mpaminany no ny rahan'Andriamanitra hanome toromarika ny amin'ny hoe tahaka izao ny paikady hiatrehana ny fahavalo. Fa isaky ny miketrika sy mihevitra n'izay paikady hamelezana ny firenen'Israely ny fahavalo dia milaza ilay mpaminany amin'ny mpanjakan'Israely sy ny vahoaka manao hoe izao indray no tiany ny fahavalo atao, hany ka sahiratsaina ilay firenena izay mitadiady amin'ny zanak'Israely, ka niteny ilay mpanjaka manao hoe tena mitsika ireto mihitsy no misy mpamadika, satria izay rehetra paikady atao amelezana ny zanak'Israely dia fantany mialoha. Dia nisy nilaza tamin'ilay mpanjaka fahavalo manao hoe tsy izany fa manana mpaminany ny zanak'Israely dia ny zavatra teneninao mangingina ao amin'ny efitrano fandrianao ao dia fantatry io mpaminany io avokoa. Tezitra ilay mpanjaka nanapa-kevitra izy fa tsy maintsy hovonoina zany mpaminany zany satria tsy avy-tany ny paikady. Dia naniraka miaramila izy maro dia tonga tany amin'ny mpaminany io. Rehefa tonga tany ireo miaramila ireo dia nodidin'izy ireo ilay trano misy an'ilay mpaminany sy misy an'ilay zatovo anankiray. Vao ny foa ilay zatovo dia nahita fa nodidinina miaramila ny trano misy azy sy ilay mpaminany, dia niteny izy tamin'ilay mpaminany, maty tsika fa jereo ireo manodidina atsika ireo. Fa izao no tenen'ilay mpaminany, aza matahotra fa lehibe ny momba atsika no ny momba n'izao tontolo izao, aza matahotra. Dia nivavaka tamin'Andriamanitra io mpaminany io, mifona aminao Andriamanitra hampahirato ny masony, dia nosokafan'Andriamanitra ny mason'ilay zatovo. Dia inona no seho? Ay lay miaramila izay anafika ka hisambotra azy ireo izay manodidina azy, mbola be lavitra ny miaramila an'Andriamanitra izay manodidina an'ireto miaramila izay anafika reto, nahitany zany ny mason'ilay zatovo. Zany resana amintsika zany dia mpanjaka faharoa toko 9 andininy 17 hatramin'ny andininy 17. Izay tianambara dia izao, rehefa mino an'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra n'ilay fitsarana, ary io fitsarana io fahatokiana sy fahatoniana. Sokafan'Andriamanitra ny fijeriko
sokafan'Andriamanitra ny fijerinao, sokafan'Andriamanitra ny masoko, sokafan'Andriamanitra ny masonao, ahita ka ho lasa matoky sy tony. Ny fampiasa andavanandro eo amin'ny fiainantsika andavanandro rehefa misy trangan-javatra dia ny hoe mba hovay ilay fijery sa tsy zany? Fa eto Madagasikara raha vao miteny hoe hovay ilay fijery dia ny maika indrindra ho an-tsain'ny olona dia Star Times. Fa ny soratra masina tsy miantso Star Times, fa ny fanan'Andriamanitra izay manome an'io fitsarana io rehefa manatrika Andriamanitra dia manokatra sy manome fomba fijery vaovao ka izay no heverina ho olana, sakana, sedra dia nataon'Andriamanitra kosa ho fitaovana entinao mihoatra ny amin'izay noho n'ilay fitsarana anananao fahatokiana sy fahatoniana avy amin'Andriamanitra zany. Ary izay indrindra no tenenin' Jesosy eto, izay rehetra mino azy, manatona azy, manaiky sitraka ny amin'ny fanomezana dia ny fanamasina dia afaka miaina izany atao hoe fitsaharana izany, lasa feno fahatokiana, feno fahatoniana. Ny mpanao salamo moa dia nilaza manao hoe ny anjelin'i Jehova dia mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Asain'Andriamanitra miverina amin'ny famarinan'ny tenin'Andriamanitra izasainao noho ny amin'ny asan'io fanamasina io izay manamarina sy manome antoka fa manatrika asanao Andriamanitra. Fa ny fanatrehan'Andriamanitra tsy afa-misaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny fanatrehan'Andriamanitra tsy misaraka amin'ny tenin'Andriamanitra ka nahatonga an'i Jesosy Kristy ho avy ny mpananatra. Rehefa ho avy ny mpananatra dia izy no hampianatra reo sy hampahatsiaro anareo izay rehetra no lazaiko taminareo. Ny tenin'i Kristy tsy afa-misaraka amin'izany fanatrehan'Andriamanitra zany. Ka izasanao zany dia tsy mahazo misaraka ihany koa amin'izany tenin'Andriamanitra zany, fa tsy maintsy misaintsaina azy andro aman'alina. Araka ny voalazan'ny Salamo 1, ahoana ny ampiarako an'izany, ahoana ny ampiaranao an'izany, ahoana ny ampiaran'ny fiangonana zany, misaintsaina andro aman'alina ny tenin'Andriamanitra zany. Ao anatin'ilay lo hevitra hoe teny velona, rano velona, ny fikambanana mampely Baiboly malagasy dia manasa anao, manasa atsika rehetra mba hisaintsaina andro aman'alina ny tenin'Andriamanitra. Ahoana moa zany fampiarana azy? Dia miaizaha mahatsiaro sy mitadidy soratra masina ka tsy mionona amin'ny Jaona 7:1-10 fotsiny, fa mba jereo fa misy harena maro ao amin'ny soratra masina io ka azonao atao tsara mihitsy manoko hoe Jaona 7 manomboka amin'ny 1:1 hatramin'ny 1:4 ohatra. Ary dia nanapa-kevitra ny fikambanana mampely Baiboly malagasy ho fampiarana an'izany hoe tsy misaraka amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy natao hoe Baiboly an-tsaina. Ka sady misaintsaina soratra masina no afaka miteny sy manambara an'izany soratra masina zany amin'ny toerana rehetra sy amin'ny fotoana rehetra. Ary amin'ny alalan'izao Alahadin'ny Baiboly izao no ihany koa anomboantsika sy ivelarana izany manomboka any amin'ny ankizy kely hatrany amin'izay iverintsika fa zokiolona. Fa ny soratra masina moa dia milaza fa ny mino an'Andriamanitra dia mbola zatovy ihany na dia efa 100 taona aza. Zany afaka misaintsaina sy mitadidy soratra masina. Fa ny fanatrehan'Andriamanitra manome ahy sy anao fitsarana ananantsika fahatoniana sy fahatokiana noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny zavatra faharoa izay ambaran'ny soratra masina ito, ny finoanan'i Jesosy Kristy dia andraisana ny fahefana avy amin'Andriamanitra. Andraisana fahefana avy amin'Andriamanitra. Ary ity fahefana izay omen'Andriamanitra ity dia fahefana natao hanafahana. Natao hanafahana, itondrana fanafahana. Fahefana natao hanafahana, sady manafaka ny tena no natao hanafaka ny hafa izany fahefana zany, fa tsy natao angejana ny hafa koa. Ary izay mahatonga ny Kristy ny milaza, izay mino ahy dia isy ony rano velona hiboiboika avy ao aminy. Rehefa ny fanan'Andriamanitra no miasa dia misy hery fahefana tsy ahitoaina ka mahatonga sy manosika ny olona anankiray hizara ny atsaran'Andriamanitra ho an'ny manodidina azy. Ilay fahefana nomen'Andriamanitra asa ianao
hitondrana fanatsarana fanovana ho amin'ny tsara eo ny manodidina antsika tsirairay avy. Isaia 7:50 dia no jerentsika izay. Isaia 7:50 Isaia 7:50 ny andininy 2:140 ny andininy 2:140. Rehefa hita dia andeha iarahantsika rehetra mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Ny Tompo hitaridalana anao mandrakariva sady ahavoky anao na dia ao amin'ny tany karakaina azy, ary ampatanjaka ny taulanao koa dia ho tahaka ny savonton-drano ianao, ary ho tahaka ny loharano miboiboika izay tsy mety ritra. Andriamanitra no hitaridalana, ary tsy hoe taridalana fotsiny izy fa izy mihitsy no hamoky ahisy anao ka ho toy ny loharano miboiboika tsy mety ritra ao anaty izay asa mahagaga ataon'Andriamanitra izay. Fa io andininy 2:140 io tsy mandeha irery akory io, fa eo ambony eo ny anisan'ny fanalahidy ahatanteraka ny amin'izany. Ny fanalahidy anisan'ny ahatanteraka ny amin'izany dia izay voalaza ny manomboka any amin'ny andininy 9 ary mipakatra amin'ny aty andininy 10. Anisan'izany ilay hoe ny amahan'ny famatoran'ny faharatsiana, ny anaboraka ny fehinjioka, ny andefa ny ampahoriana ho afaka, hizarany mofona ho anonona, ny ampiatrany ny oromanjenjena, anafinao izay hitanao famitanjaka, tsy irombelona amin'izay iraira aminao ianao. Izany rehetra izany no fanalahidy ka hahatonga n'ilay loharano miboiboika ao anaty, hahatonga atsika ho fitaovana manaiky ampiasain'Andriamanitra hitondra fahasoavana, fanambinana, hizara ny fahatsarana amin'izay rehetra mila vonjy manodidina atsika. Ny hevitry ny soratra masina raha miteny izy manao hoe handray fahefana avy amin'Andriamanitra ka hizara fanafahana dia izao ny ahafahantsika mitsinjo sy manampy ireo rehetra izay hitantsika fa sahirana na mila vonjy eo amin'ny manodidina atsika. Asan'ny fanahy masina zany. Ka na dia misy aza ny fanakanana na ao anaty na avy ety ivelany dia tsy azo sakanana ny tsy hanao soa ny mino an'i Kristy, fa mihevitra mandrakariva ny hanohy izany. Andeny ho jerentsika izay voalaza ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly 4 ny ainan'ny fiangonana voalohany zany. Asan'ny apôstôly 4 ny andininy 7:20 hatramin'ny andininy 1:30 ary tena mahavarina ny zavatra ny ainan'ny mpianatry ny Tompo tamin'izany. Zao ilay vavaka izay nasandratry izy ireo. Andininy 7:20 hatramin'ny 1:30. Koa ankehitriny Tompo ao, jereo ny fandrahonany ary omeo anay mpanomponao ny mba hitory ny teninao amin'ny fahasahiana rehetra, miaraka amin'ny anatsoranao ny tananao, hanasitrana sy hanaovana famantarana sy fahagagana amin'ny anaran'ny Jesosy mpanomponao masina. Rehefa nivavaka izy ireo dia novitrovotra ny trano izay niangonana, dia feno fanahy masina izy rehetra ary nitory ny ten'Andriamanitra tamin'ny fahasahiana. Raha lazainy amin'ny fomba hafa ny ambaran'ny soratra masina dia izao: nahita loza ry Petera sy ry Jaona noho ny fitoriana amin'ny filazantsara izay nataony, satria tsy maintsy nampidirina amponja, nokapoana, norahonana, ary dia rehefa norahonana sy nokapoana dia navelandeha manao hoe manomboka izao ianareo dia tsy mahazo mitory an'izany Jesosy Kristy izany, fa raha mbola mamerina ianareo dia mbola mafimafy kokoa noho ny nahazo anareo teo no ahazo anareo. Raha izasy ianao teo amin'ny toeran'ny Petera sy Jaona, inona ny fanapahan-kevitra? Hoe ny zavatra efa nahitana loza mbola iverenana ve? Fa hita mihitsy hoe tsy gasy mantsy reto. Ny gasy mantsy raha ho faty ihany aho matesa rava mamy ny aina, fa ny endrareo jereo ilay vavaka
jereo ny fandrahonany dia ahoana ny toy omeo anay mpanomponao mba hitory ny teninao amin'ny fahasahiana mba hahafahana manatante lay zavatra nahitana loza indray no mbola tohizana satria ny asan'ny fanan'Andriamanitra misy loharano boiboka tsy mety ritra manosika ny hizara ny fahatsaran'Andriamanitra asan'ny fanan'Andriamanitra ao anaty zany ary zany any koa no anirahany ten'Andriamanitra ny fiangonana anirahany asa ianao ihevitra ny zarana ny atsaran'Andriamanitra any amin'ny hafa satria miresaka ny amin'ny rano Kristy eto dia novanginy fanahany Kristy ny fikambanana mampely Baiboly malagasy ary mizara izany amintsika rehetra iombona fa ao anatin'ny fampelezana ny soratra masina dia ampifamatorina amin'ny fieverana ny fanomezana rano ny praitanon-drazana ao anatin'ny fampelezana ny soratra masina lay Baiboly zany dia ampifamatorina amin'ny fanomezana rano ny praitanon-drazana amintsika zany hoe tsy lay soratra masina fotsiny ihany zava-dehibe ny soratra fa misy ihany koa lay soratra masina izay miantraikany amin'ny fiainan'ny olona andavanandro dia ireo no miaraka tsy hoe lay rano fotsiny ihany satria ny rano mety ritra ary mandaly ihany fa lay rano velona miboiboka ny fanan'Andriamanitra Kristy lay ten'Andriamanitra tonga nofo tsy maintsy miaraka amin'izany asa no ho an'ny mila vonjy zany dia ndeha isika rehetra hevitra inona no tsiro izay anirahany tompo asa ianao ka zaraina makeo manodidina atsika fa ny mpino kristianina izay mino any Kristy dia misy hery sy ny fahifan'ny fanan'Andriamanitra miasa ka mahatonga azy hihevitra koa ny hafa hitsinjo ny hafa hizara ho an'ny hafa ary indrindra ho fanasina sy fahazavana eo amin'izay manodidina azy zasa ianao no irahan'Andriamanitra ao amin'izany satria naniraka atsika izy rehefa nanome ny fahefana ataovy mpianatra ny firenena rehetra mitory ny filazaon-tsara amin'ny olombelona rehetra azo hery ianareo milatsahany fanahy masina aminareo ka ho vavolombelona izany rehetra zany dia tanteraha ary amin'ny fitiavan'i Kristy no ahefana izany eto ampamaranana zao afatra izao tarian'Andriamanitra indray isika mba hiaina ny finoanan'i Kristy dia ilay finoana izay azo antsika antoka ny amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ka miaina ny lay tao hoe fahatokiana sy ny fahatoniana eo anoloany izay mety ho zava-misy ka hijereva antsika mandrakariva fefanasian'Andriamanitra lalana afa-tsika mihoatra sy manoatra noho ny mpandresy amin'izany trango zany fa ny faharoa izay tsy afa misaraka amin'izany ny finoanan' Jesosy Kristy koa dia andraisantsika n'ilay fahefana avy amin'Andriamanitra ka ahafahantsika manafaka an'izao rehetra mifanerasera amintsika na lavitra na akaiky fa na azo maimaim-poana izasa ianao irahan'ny tompo mba hizara maimaim-poana n'Andriamanitra reny voninahitra fa izany teny zany kosa hitoetra betsaka ao anatintsika mba hahatonga atsika hamoa voamendrika ny fibebahana hivavaka isika lehibe ny fitiavanao Andriamanitra mahagaga ianao fa eo amin'izay anananay fahazarana tsara amin'ny fanatonana anao na amin'ny fivavahana aminao Andriamanitra dia mainka koa tianao ho lalimpaka izany finono zany ka atsiarovany tsirairay avy aminay fa tsy ny zava-misy no mamaritra ny fiainanay fa ny fahamarina ny teninao izay manome fitsaharana ary dia ho feno toky mandrakariva izay ary manana fahatoniana fa eo amin'izay trangan-javatra miseho hitan'ny masonay reny sofinay mety mampisalasala mampanahy mampatahotra na io ihany koa aza izay mety ho fikasana dia ianao Andriamanitra mihitsy no melo lalana noho ny amin'ny fananao masina lay loharano miboboka tsy mety ritra avy ao anaty ka ahatonga ihany koa izany fitsaharana izany ho zaraina ho ampitaina hijoroana vavolombelona fa manan'Andriamanitra tsy mahay mandaingo izahay ilay mampahatsiaro mandrakariva ny teny ao amin'ny fosaina mampananay fa izay tsy hain'olombelona
hainao Andriamanitra atao. Ary dia maniraka anaikio ianao noho ny amin'izany finoananao Jesosy Kristy izany ny amin'ny ananany fahefana ka izarana ny atsaranao Andriamanitra. Ary tsy mijery lavitra izay fa manomboka eo amin'ny ankohonana misy anay ny pray faritra, ny pray fiangonana, ny pray tandrazana, inona no ataonay mihoatra noho ny sasany. Misaotra Andriamanitra satria tsy misy fetra ny fanomezanao ny fanahinao. Ary dia tsy misy fetra ihany koa ny azoanay manao ny tsara eo amin'ny tontolo sy amin'ny sehatra izay aniranao anay, na amin'ny sehatry ny fianarana, na amin'ny sehatry ny asa azy, na mandeha na mitoetra na mandrina amin'ny fo. Ary mametraka fenom-pelatananao ny asa fitoriana amin'ny filazaon'ny tsaranao, fampelezana ny soratra masina, tanterahany fikambanana mampely Baiboly, iombonana amin'ny fiangonana sy ny fikambanana kristianina rehetra. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny tananao tsy fifamahavonjy, ka mahatonga ny rehetra mihitsy ara-mientana ny amin'izany, hanambara fa manompo Andriamanitra velona, mahery, ary Andriamanitra izay manova sy manavao amin'ny tsara izay. Dia ianao no ampitao amin'izay rehetra ilaina, ka tsy atsiaro tsy ampy na amin'inona na amin'inona. Ireo rehetra izay mikely ainao amin'ny fitoriana ny filazaon'ny tsaranao. Mametraka fenom-pelatananao Andriamanitra, araka izay nanairanao sy nanokafanao ny fiainany fikambanana amin'ny Baiboly malagasy, iombonana amin'ny fiangonana, dia ny hahazoana mifikitra amin'ny fahamarinan'ny teninao ka misaintsaina izany, ary ny mijoro vavolombelona izany koa amin'ny fanasoavana ny pray tandrazana, tahaka ny ahoana ny ahafahana mifanohana mifanampy fa ny teny velona rano velona. Misaotra anao izay Andriamanitra ny amin'izay ataonao mihoatra noho izay verina isangatanay, mametraka fenom-pelatananao ny tsirairay avy tompony amin'ny fanoloran-tenany, ka ahafahany koa manolotra ny momba ny tenany ho ampiasaina ho amin'ny fantarana ny ambainday ny fanjakanao, ahitany ny famirapiratany voninahitra ao, ary ihany koa isitrahany fa Andriamanitra mitsinjony amin'ny antsiriam-piainany ianao, ka ho tahina sy ambininao, ary ihany koa ho tsinjovinao amin'izay rehetra kasaina ilaina mifanaraka amin'ny sitraponao, ary ataonao manoatra noho ny mpandresy noho ny aminao Jesosy Kristy. Mametraka fenom-pelatananao izay rehetra ho vakivakiana iny koa amin'ny taona 420 ity. Ianao efa nampiomana araka ny teninao, fa misy mandrakariva ny sakana ny sedra ny olana, ny fahoriana fa hoy ianao hoe matokia izao efa naharesy izao tontolo izao. Dia izany no entiny tsirairay avy amin'ny fijerinao Andriamanitra, amin'ny fahefanao Andriamanitra, ka isin'ny fanafana, fanasitranana ho amin'izay rehetra ao anatin'ny rofy aretina, ary tonononay manokana ho an'ny firenena malagasy manananjara amin'ny reny rehetra mpitondra fanjakana isan-tsokajy ny vahoaka ray manontolo, ahita ny famirapiratany voninahitra ao, handoalika eo am-poditry ny azo fijalianao Jesosy Kristy, ka iaiky fa ianao Andriamanitra no miasa ao anatin'ny tsirairay, na ny fikasana na ny fanaovana ahatanteraka ny sitraponao. Dia raisinay amin'ny finoana ny valimbavaka Andriamanitra, satria Andriamanitra mahatanteraka mandrakariva izay nokasainao ianao. Misaotranao izay any amin'ny valimbavaka. Tsy nay Andriamanitra no mampiombona ny vavakay, amin'ilay vavaka nampianarinao anay Jesosy Kristy manao hoe rainay izay ny an-danitra, ho amasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay izy anasa azo anay, ary mamelana elokay tahaka ny amelana izy izay meloka taminay. Raha iza mitondra anay amin'ny fakampana manafana anay, fa anao ny fanjakana sy ary ny voninahitra amen. Ny olona izay nandresy nandray ny fahamarinan'ny ten'Andriamanitra dia samy joro amin'ny finoany, koa andeha isika hiara-hitsangana hanambara ny finoantsika eo ny trean'Andriamanitra manoloana ny fiangonana rijorona vavolombelona manerana izao tontolo izao. Hiara-hitsangana ny fiangonana hanao ny fanekem-pinoana apostolika dia ny fanekem-pinoana laharana voalohany manao hoe mino n'Andriamanitra Kristy manao lanitra sy ny tany, ary mino Jesosy Kristy zanany karakaratsy izay tontolona tanteraka mahitsy zanany filatana nomboana tamin'ny azy fijay maty naleva nefy tany tenanzy mitsanga tamaty amin'ny andro fahatelo
miakatra amin'namatra mipetraka kavanan'Andriamanitra raitsy avy any bebety tsara ny velona sy ny maro meny mifaray maso fiangonana maso velona izao tontolo izao ny fiangonana tona maso fa ny lamto fitsangana ny tena amin'nymaro ary ny fiainana izay afaka mipetraka ny fiainana.
Miantitra ny fiarabanantsika rehetra amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka fanamasina ny amin'izao fahafahana miombavaka amin'ny aladiny Baiboly izao. Misaotra an'Andriamanitra ny fikambanana mampely Baiboly malagasy ny amin'ny fisian'ny fiangonana izay miara-mientana ho amin'izany asa fampelezana ny soratra masina izany. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny AFIFAB FJKM izay manaiky ny amin'ny fandaminana ka nahazona ihany koa manely sy mampita izao Fanompoampivavahana izao eo nivo ny sany FJKM eny any amin'ny fiangonana kristiana hafa rehetra izany. Misaotra ihany koa ny fiangonana eto amin'ny FJKM Andraisoro Spaa12 izay nafaka nampiatrano sy nahazona ihany koa miara-miombavaka ka izany fiombonana sy firaisan-tsaina izany no ahatanteraka ny amin'ny fahafahantsika na ny fandikanany Baiboly, na ny famokarana, na ny fampelezana, na ihany koa ny amin'ny fahafahana mifanerasera amin'ny soratra masina amin'ireo tetikasa ny fikambanana mampely Baiboly ankasitrahana ny mpitandrina sy ny biraam-piangonana ny dekona mpiara-miasa ny kristianina rehetra izay ihany koa afaka nanatanteraka sy niombona ao anatin'izao fiombonam-bavaka izao. Ary dia misaotra anareo mandrakariva ny fikambanana mampely Baiboly malagasy amin'izay fanohanana izay efa natao hatramin'izay na ny vavaka izay nasandratrareo na ny tolo-kevitra ary ao ihany koa ny fanohanana arabola araka izay fanentanana efa natao misy an'ilay valopy ny Alahadin'ny Baiboly dia ireny no ahafahantsika ihany koa mifanohana ho amin'izay famokarana ny soratra masina izay tsy maintsy ifambizarana amintsika momba n'ilay fanohanana amin'ny alalan'ny valopy na ny rakitra na ny fanomezana amin'ny Alahadin'ny Baiboly dia izao ny fanohanana izay ataontsika rehetra dia manampy ho amin'ny famokarana ny soratra masina ary indrindra eo amin'ny fampelezana izany soratra masina izany satria rehefa manatanteraka n'ilay fanomezana sy ny fanohanana ireny isika arabola dia tanterana ny famokarana ny soratra masina dia hazonina mandrakariva mba hitovy ny vidiny Baiboly manerana ny Madagasikara ka ny vidiny ao Antananarivo ihany no vidiny ihany koa rehefa makany atsimo isika any Toliara, rehefa makany avaratra isika any Sambava, eny makany Ambovimbe androy isika dia mitovy ny vidiny Baiboly satria ilay fanohanana izay ataontsika io no hiazonana an'izany fampitoviana ny vidiny Baiboly manerana any Madagasikara izany. Koa dia mankasitraka mandrakariva ny amin'izay efa nataonareo sy ny mbola ataonareo araka an'Andriamanitra. Ao anatin'ny aloha hevitra hoe teny velona rano velona ho an'ity taona 2024 ity dia misy ny dingana samihafa izay entina iainana izany loha hevitra izany indrindrandrindra fa hankatoavana ny fahamarinan'ny soratra masina araka izay fa voalazan'ny filazantsara araka ny 𝙃𝙤𝙯 andininy fa 7:30 hatramin'ny 9 fa 4:30 ka ireto no anisan'ny singaniko manokana ny amin'izay. Voalohany amin'ireny dia ny Baiboly an-tsaina. Ny fikambanana mampely Baiboly iara-iasa amin'ny fiangonana, amin'ny fikambanana kristianina ary anananjara amin'izany ny tsirairay avy na ny ankizy na ny tanora na ny lehibe ny amin'ny hoe andere mba ho saintsaintsika ka ho voatony ny vavantsika ny soratra masina. Fa tsy vitsy ane eo amin'ny fiainantsika andavanandro no tena mahatadidy anaran'olona feno isika ary anaran'olona misy any ho any amin'ny 20 any dia tadidy ny anaran'ny malagasy raha teo moa manan-karena satria lavalava kokoa dia tadiditsika avokoa ireo ary mahatadidy ihany koa tsika ny laharana findain'ny olona mety efa manjatony azy hoe ny enianina zao ny laharana findainy fa mba tahaka ny ahoana ny fitadiditsika soratra masina dia andere hanao fanamby isika mba hitantsika sitraka sy fity amin'Andriamanitra fa misaintsaina soratra masina isika dia hanomboka hitadidy andininy vitsivitsy dia tohizana andininy maromaro dia tohizana toko iray manontolo mihitsy aza. Fantatrareo misy andininy firy moa ilay 𝙃𝙤𝙯 andininy 3:10 monja dia andeha hanao fanamby hitadidy andreo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fa 3:10 𝙃𝙤𝙯 fanamby izany ary dia isy fifaninanana an'izany andeha isam-piangonana iara-miasa amin'ny fikambanana mampely Baiboly dia isy fanomezana loka andao
hanao an'izany fanamby satria baiboly an-tsaina. Ny baiboly an-tsaina dia manana hevitra anankiroa. Ny baiboly an-tsaina dia ilay baiboly ao anatin'ny saina, zany hoe saintsaina. Fa ny baiboly an-tsaina ihany koa dia ilay baiboly an-tsain'ny vava. Isika malagasy dia manana an'izany teny zany: miantsa, mihira, midera, miventy. Dia tenenin'ny vavantsika dia sady saintsaintsika no tenenin'ny vavantsika, dia iny amin'izay no ahitan'ny olona tsika ka na dia mandeha eny an-dalana azy sika dia variana ny olona fa ohatrany mihetsiketsika zany ilay molotra. Tsy mihetsiketsika noho ny olana fa mihetsiketsika noho ny hamamy ny tenin'Andriamanitra. Dia izany ilay baiboly an-tsaina. Fa ny zavatra faharoa ihany koa izay hiarahantsika mientana dia ny atao hoe fanomezana rano ho an'ny mpiray tanindrazana, rano fisotro madio. Ary dia tahaka izao ny endriny fa azo atsarainy zany amin'ilay baiboly tsotra mahazatra izay ao amin'ny fikambanana mampely baiboly. Rehefa mividy an'io ianao dia misy ampahany amin'izy io atokana avy hatrany ho amin'ny fanomezana rano ny mpiray tanindrazana. Ka andeha isika mpino kristianina no manomboka izany hoe hitsinjo ny hafa isika dia hijeriny le hoe iza ny tokony hotolorana rano amin'ny mpiray tanindrazana. Ho Antananarivo manokana misy fotoana ange ny rano 2 litatra ange ka rano lany ao anatin'ny 2 ora i. Fa rehefa makany atsimo ianao ny rano 2 litatra ange ka lany ao anatin'ny herinandro e. Satria sady iny no sotroina no isasana no iny rano 2 litatra iny. Dia andeha isika hevitra ny amin'izay hoe inona koa no azontsika atao. Tenin'Andriamanitra miantraika ny amin'ny fiainan'ny olona. Izasy ianao no miara-mientana ny amin'izany. Ito mpamarana ny hafatra isaorantsika n'Andriamanitra ny amin'ny fisiany Alahadin'ny Baiboly. Ary isaky ny Alahady maraina dia any amin'ny isam-piangonana any ny fanatanterahana ny Alahadin'ny Baiboly. Fa ny tolakandro kosa manerana ny Madagasikara dia efa misy Fanompoampivavahana iombonana izay isaky ny faritra. Misy eto Madagasikara, misy any amin'ny faritra Sambava, misy ny any Toliara, misy ny any Finaratsoa, misy any amin'ireo faritra hafa rehetra. Fa ho Antananarivo manokana dia iombona isika ao amin'ny fiangonana Loterana Malagasy ao Ambatovinaky. Iara iombona ao avokoa isika rehetra ka amin'ny 2 ora zany Fanompoampivavahana izany no tanterahana ahafahantsika ihany koa mijoro vavolombelona fa iray ihany isika rehetra. Dia any an-tanana antsika rehetra ny amin'izany fiaraha-miombavaka izany. Ny any amin'ny faritra dia efa misy ihany koa ny lamina mifamatotra ny amin'izany araka ny fandaminana sy izay hitarihan'ireo mpanompo mpiara-miasa any amin'ireo faritra samihafa ireo. Dia mifampivavaka mandrakariva, mifampahery mandrakariva ary antery ny fikambanana mampely baiboly ny fankasitrahana atsika mpino kristianina rehetra, ny fiangonana manontolo ny amin'ny fanohananareo ny asa fampelezana ny soratra masina eto Madagasikara. Satria fantatray fa ny fitiavan'ny Kristy no manery anareo, dia izy ihany koa no hamaly fitia ny tsirairay avy araka ny harena ny fahasoavany ao amin'ny Kristy Jesosy. Ho n'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Dia andeha riavana ho tanterahantsika amin'ny alalan'ny fahafoizana rakitra ny fahavononantsika hanoana izany asan'Andriamanitra eo anivon'ny fikambanana mampely amin'ny baiboly amin'ny malagasy izany. Ka ny diakona nanao ny asa fanompony amin'ny alalan'ny fanatazana ny rakitra, isika kosa hanolotra izany ampitiavana ary ny antoko-pihira 𝙃𝙤𝙧𝙤𝙗 dia anatanteraka hira mandritra izany fanaovana ny rakitra izany. Thank you.
dia hitsangantsika ry havana ny olotra ny rakitra. Hivavaka isika. Andriamanitra misaotra anao izay no ny amin'ny teninao, fa izany teninao izany no toy ny sakafom-panahy mamelona ny finoanay, ary avy amin'izany finoana izany no entinay miasa ho anao ka ahafoizanay ny tenanay sy ny vola aman-karenay, hoentina mpandrosoana ny asanao eo anivon'ny fikambanana mampiely Baiboly malagasy. Raisy Tompo, fa vokatry ny faharesen-dahatra ao anatinay no ahafozanay ny zavatra rehetra ho anao, ary mino izay fa ainao no mampitombo mihoatra noho izay natolotray, mba hisy ny voninahitra ny anaranao eo amin'ny asa fampielezana ny teninao eto amin'ny firenenay. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Maharitra mitsangana isika ry havana, satria
ho atolotra ny tsodrano aorinan'ny hira larina nafaraiky amin'ny 370 ny andininy voalohany sy ny fahaeniny dia ny ray aman-drenitsika tale nasionaly ny fikambanana mampiely baiboly malagasy no hanolotra izany tsodrano zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho antsika. raiso amin'ny finoana ny tsodrano izay tsinonina amin'ny anarany Jesosy Kristy tompontsika. Andriamanitry ny fiadanana, Andriamanitry ny fahatanterahana, Andriamanitry ny fahafenonany ahatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahana eo masina amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Mahatoky ilay efa niantso anareo ary izy ihany no hahefa izany mandehana amin'ny fahefan'ny Kristy hatramin'izao koa mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana isaotra an'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka mangina. An'Andriamanitra irerian'ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Atraky nambaraka teny am-piandohana dia ny fikambanana mampiely baiboly malagasy no miaraka amintsika tao anatin'izao fampivavahana izao dia milohany amaranantsika izany dia andelo iarahantsika manaraka nitidindinika ny azana tamin'izy ireo ity. Manona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra, fantatrao fa hoe inona izany fikambanana mampiely baiboly malagasy izany. Andao iaraka mantatra izany ny antom-pisiny sy ny tanjony ary ny viny. Ny talen'ny fikambanana mampiely baiboly malagasy no iaraka amintsika anazava izany. Fikambanana mampiely baiboly malagasy dia fikambanana kristianina izay manana vina lehibe manao hoe Madagasikara heniky ny fahalalana ny Kristy amin'ny alalan'ny soratra masina. Ary fikambanana anankiray izay mampiombona ny fiangonana kristianina sy ireo fikambanana kristianina ho amin'izay ahatanterahana ihany koa ny antom-pisina efatra dia ny voalohany amin'izany ny mandika soratra masina amin'ny fiteny azony olona, faharoa mamokatra soratra masina amin'ny endriny ilan'ny olona azy, fahatelo ny mampely soratra masina amin'ny vidiny takatry ny olona, ary ny faefatra ny mampiofana sy manentana ny amin'ny fandinina sy ny fampiasana ny soratra masina. Ary ireo rehetra ireo dia tanterahana mba hahazoa ny tenin'Andriamanitra manova ho amin'ny tsara ny fiainan'ny olona andavanandro ary mahatratra ny olona manontolo raha teo koa izany asan'ny fikambanana mampiely baiboly malagasy izany. Mankasitraka ny talen'ny fikambanana mampiely baiboly malagasy isika nanazava ny mahakasika ny asa sy ny antom-pisiny fikambanana mampiely baiboly izay dia andao hiara entana mba ho eniky ny fahalalana ny Kristy amin'ny alalan'ny soratra masina i Madagasikara.
dia hoeniko ny fahalalana Kristy amin'ny alalan'ny soratra masina tokoa ny Madagasikara, kosa misy isika tsirairay avy tondram-bavaka mba hatateraka izany fihinan'Andriamanitra ho an'ny firenentsika izany. Dia mametraka veloma mandram-piona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.